인나나 또 너감세? 구슬레이. 아, 잼티 팜레오 테피. 허 베비 마눌테나오 니보보. Falintsidika kely tokatranonao indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampalalam-bavao eto amin'ny fahita lavitra MTV amin'ny tialiny alatsinainy farany amin'ny volana jolay alatsinainy fasivy amby roapolo ny volana jolay taona efatra amby roapolo sy roa arivo tonga eto amin'ny fotoana ny sampana fampalalam-bavao ianao ka asaina hampanajana anaraka ireo vavao nangony mpanao gazetinay ny pejin'ny politika no isantarantsika ny vavao amin'nyity alina ity. Ny pejin'ny politika manodidina ny fanatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay tokony ho tanterahana amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Araka no efa notanterina tamintsika tao anatin'ny fampilalam-bavao ny faran'ny herinandro teo dia nisy ny fanemorana ny volavolana daty hanatanterahana izay fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay noho ny fangatana nataon'ny premier ministra tsy Christian Ranambarany teo anivon'ny CENI ka raha tokony ho amin'ny fahaenin'ny volana novambra taona efatra amby roapolo sy roa arivo no hanatanterahana izay fifidianana ben'ny tanàna izay dia nahemitra amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra taona efatra amby roapolo sy roa arivo izay fangatana izay moa izay mbola naroso eo anivon'ny filakevim-panjakana mikasika izay fanemorana ny daty izay andrasana araka izany izay fanapaha-kevitry ny eo anivon' izay conseil d'etat izay fa manodidina izay fanemorana izay dia nanana ny nambarany teo anivon'ny antoko HVM nambaran'izy ireo fa isany antony hanemorana ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ity ny fatahoran'ny fanjakana hanatanteraka izany indrindra tahorianan'ireny fifidianana solombavam-bahoaka izay nitaritany eo anivon'ny mpanohitra ny teto Antananarivo araka ity fanadiadiana ity. Endrika fampisehoana ny fatahoran'ny fanjakana hanatanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina indrindra ho an'ny eto Antananarivo sy ireo renivohitry ny faritra eto Madagasikara no antony anemorana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay tokony ho tanterahana amin'ny fahaenina ny volana novambra taona efatra amby roapolo sy roa arivo raha ny daty no volavolain'ny teo anivon'ny CENI teo aloha raha ny nambaran'ny sekretera jeneraly ny antoko politika hery vaovao ho an'ny Madagasikara Karanany HVM nambaran'ity sekretera jeneraly ny antokony HVM ity hatrany fahita taratra ny foronany vahoaka teto Antananarivo tamin'ireny fifidianana solombavam-bahoaka ireny. Reny aloha zany ataontsika hoe endriky ny tsy fahamatora ny CENI amin'ny lafiny anankiray aloha zany amin'ny fikarakarana fifidianana ary faharoa manaraka an'izay koa tsy fahamatora ny gouvernementa amin'ny ataontsika hoe ny fiatrehana ny raharaham-pirenena satria fantatsika nefa tamin'ny volana janoary efatra amby roapolo sy roa arivo nefa lany mandat ny maire sy ny mpanolotsaina ny tanàna ka fomba hoana moa no eritreretanao hoe ahemotra foana ilay fe-potoana tokony karakarana fifidianana. Lafiny anankiray koa zany raha jerentsika ny rapport de force politique hitantsika tsara ny Antananarivo anefa firaisan-kina no nitarika tamin'ireo arrondissement anankidimy ankoatsiny arrondissement anankiray teo Antananarivo ka azo eritreretina koa hoe mety ho fatahorana amin'izay tanjaka raha politika zay no mety mahatonga an'zareo antoko amin'ny fitondrana miezaka foana ny ampihemotra na koa ary tena hoe hanafoana mihitsy an'ity fifidianana ben'ny tanàna ity satria averindray amandeha tsy manana zareo ny légitimité any vahoaka amin'ireo le chef-lieu de province farafahakeliny aloha zany no resantsika eto. Faharoa manaraka an'izay koa i voaprofo ane tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany tao fa miharihary ny tena hoe ataoko hoe tsy fahatokisan'ny vahoaka ntsony ny antoko izay mitondra amin'izao fotoana zao ka ao anatin'izany no mampametram-panontaniana hoe sanatriavina hoe ve hoe ny ataoko hoe ny commune anankiray no isacrifienao ny avenirany commune 1696 manerana Madagasikara mampanahirana zany raha ohatra ka mpitondra mieritreritra itondra zavatra tsara ho an'ny firenena no manao finiavana amina ataoko hoe kajikajy politika tahaka izany. Tokony ho laharam-pahamehan'ny fanjakana ny hanatanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity satria efa tapitra tamin'ny volana janoary efatra amby roapolo sy roa arivo ny fepotoam-piasana ireo ben'ny tanàna ary ho tapitra amin'ny dimy amby roapolo sy roa arivo iny kosa ny fepotoam-piasana ny loholona antony
tokony tsy maintsy hanatanterahana ny fifidianana be ny tanàna amin'ity taona ity. Na dia tokony izy tsy maintsy miroso ny fifidianana. Marina fa fotoam-pahavaratra eo araky ny lalàna tsy tokony hanatanterahana fifidianana zany desambra zany. Nefa mety ho sokajiny zareo io cas de force majeure ohatra, mety ho fifisihana transition eo anivon'ny commune dia azo tanterahina ihany izy. Fa zay moa anisan'ny taky an'izany hoe tsy maintsy tanterahintsika amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina an-tanàna, satria efa ho tambitra koa ny mandany sénateur amin'ny febroary efatra dimy amby roapolo sy roa arivo. Zany hoe raha mbola tsy mipetraka ny grands électeurs amin'ity efatra amby roapolo sy roa arivo ity, tsy afaka miroso amin'ny fifidianana loholona antsika amin'ny dimy amby roapolo sy roa arivo, dia mbola isy vide institutionnel zay tsy azo enkena, satria tsika miaina anatina système bicameral. Araka izany dia mitaky ny tsy maintsy hanatanterahana ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolontsaina amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ny avy amin'ny antoko HVM. Eo amin'ny fampandrosoana kosa indray dia hijery ireo marary ny vahoaka, hitondra ny hetahetany ary ihany koa hanatanteraka ny asa fampandrosoana, indrindra fa ny fijerena ny lafin'ny fandriam-pahalemana no isan'ny laharam-pahamehana ho an'ny solombavam-bahoaka voavita ao Maintirano faritry Melaka. Fa isan'ny angatahany ity solombavam-bahoaka ity ihany koa ny jerena manokana ny lalana tsirony mandidy Maintirano izay isan'ny mampijaly ny faritra Melaka iny. Ny andinindin'izay avokavoko ny fampandrosoana ny lalana, ny lalana izay ahafahan'ny olona mifamezivezy sy ivezivezen'ireo entana, amoahanareo entana amin'ny faritra iray sy hidiran'ireo entana ao aminy ihany koa. Ho an'ny distrikan'ny Maintirano faritra Melaka izay isan'ny toerana manana ny maha izy azy, na izany eo amin'ireo vokatra na ny harena Voajanahary, ny harena Kibonitany dia isa olana sedrain'ny mponina antonany maro ny haratsiny lalana, lalana izay tokony ho atao efatra amby roapolo ora, ny miala eo tsiro mandidy miazo ny Maintirano 5-3 andro zany ankehitriny. Ho an'ny depute voafito Maintirano nambarany fa isan'ny fanjakana ny jery azy ireo ny fitondrana ny misy amin'izao amin'ny fametrahana ireo fotodrafitrasa toy ny hôpitaly Manara-penitra sy ny fananganana ny oniversite hamany olan'ireo ray aman-dreny sy ny mpianatra ho an'ireo tehan'ny fianarana. Fa isan'ny hangatahany ho an'ny fitondrana ankehitriny ihany koa ny jerena manokana ny lalana miazo any Maintirano. Ankoatran'izay ny resaka fandriam-pahalemana ao amin'ny faritra iadidiny. Faritsy Melaky tsy atory fahitako baikandry ny olana misy any amin'ny faritsy Melaky ny tsy fandriam-pahalemana, tsy afaka hiasam-pandroso raha tsy milamina ny tany. Ary anisan'ny programa laharam-pahameko hampandritany tsy mandry fahalemana ny tany amin'izao, ary hiezaka hamahan'izay olana izay faran'izay aingana, satria mifampiankina ny fampandrosoana sy ny tany milamina. Faritsy Melaky anisan'ny faritra manaharena Kibonitany an-dranomasina, ary 80% ny vahoaka any miaina amin'ny famolena, ary hiezaky hamahan'ny olana amin'ireo tohadrano izay tsentsina amin'izao, iara hiasa amin'ireo tompony andraikitra ara-panjakanao anao antireteny barazy mba hahafahan'ny vahoaka anay any hitsabo. Ary anisan'ny misy toerana fizahantany maro ao agnatin'ny faritsy Melaky, mba ilazako eo amin'ny distrikan'ny Antsialova misy tsingy internasionaly tsingin'ny Bemara, nefa noho ny hasarotan'ny lalana dia mandalo any Menabe ny mpizahantanyny Melaky, ary hiezaka zahay hagnatsanga direction régionale du tourisme mba haninto andro mpizahantany handalo amin'ny lalantsiro mandidy Maintirano zany no makany Antsialova, satria faritsy Melaky faritsy manan-karea. Fa ny avokavoky ny fampandrosoana dia lalana, tena manatso avy izay zany mba hisokatra io lalany, mba ho vita io lalany tsiro mandidy Maintirano, mba hahafahanay mitondra andro vokatra hahafahana hampandroso. Vonona hiara hiasa amin'ireo depute namany ao amin'ny distrika efatra hafa mandrafitra ny faritry Melaky ny depute ny Maintirano ho fampandrosoana ny faritra misy azy ireo, ary nanome toky ho an'ireo vahoaka ihany koa hitondra ny etaetany. Ary misokatra ny varavara ho antsika namana izay nilatsaka solombavam-bahoaka manao ratsy mora, tsika iaby ireo nilatsaky noho ny fitiavantsika ny Maintirano, ka eto aho dia mandray anareo an-tagnandroa vonona hiara hiasa ho anareo efatra mirahalahy anadaiko, satria tsika iaby gn'anaky Maintirano. Tany aroa io hataotsika tagnamaro tsy mahalohena, zaho gn'anareo
nareo ngahy ndao tsika hiara hiasa hangavy tsy ny mainty rano miranga amin'izay mahasolombavam-bahoaka ny tenako izay dia matokisa anakay nareo vahoaka ny melaka izay nametraka hifitokisa bevata tamiko hitondra ny taraintsika any izao aty amin'ny antenimiera-pirenena amin'izay mahasolombavam-bahoaka ny tenako ary hiady tombontsoantsika ao agnatin'ny distrika ny mainty rano faritra manan-karena araka izany ny faritra melaka saingy io lalana sy resaka fandriam-pahalemana io no tokony hojerena akaiky izay sakana ho an'ny fampandrosoana rehefa avy tany amin'ny faritra melaka isika dia ho any amin'ny faritra analan-jirofo ao vavatenina ny marimarina kokoa taorin'ny fitarenana avy amin'ny olombefidy eny fotony sy ny angom-baovao momba ny fisiny fitrandrahana volamena tsy ara-dalàna tao amin'ny manononoka fokontany vohilengo ao anatin'ny kommunina vavatenina dia nisy ny fidinana ifotony nataon'ny teo anivon'ny delegasion'ny ministera ny arerakibon'ny tany fohibe niaraka tamin'ny avy amin'ny faritra nijery ny zava-misy tany anterana ka fantatra tokoa fa tsy manahazo fahazon-dalana iretompotrandra ka volamena ireto nisy ny fipetranondraisina manoloana izany dia ny fanatsarana ny asa fitrandrahana ary ihany koa ny nanagiazana ireo fitaovana nampiasain'ireto mpitrandraka ireto nakatona ny fitrandrahana volamena tsy ara-dalàna tao manonoka vavatenina taorian'ny fidinan'ny delegasiona avy amin'ny ministera ny harenakibon'ny tany fohibesiny avy amin'ny faritra analan-jirofo tany an-toerana taorian'ny tsy fidinana ifotony ity dia fantatra fa tsy manana fahazon-dalana ireo manao ny asa fitrandrahana goavana miaraka amin'ireo fitaovana harifomba vao marina araka izany fa nisy ny fandikan-dalàna mifeny harenakibon'ny tany tamin'n'ity tranga ity antony nanakatonana ny toeram-pitrandrahana sy nanagiazana avy hatrany ireo fitaovana nampiasaina nanaovana ny fitrandrahana tsy ara-dalàna tsy tratra atao an-toerana moa ny tompo marika tamin'ny fampiasana ireo fitaovana ireo eto vavatenina tokoa izay a izay tarihany tenako tompona andraikitra voalohany ao amin'ny polisy de mine lahy ny polisy miandraikitra ny fandikan-dalàna amin'ny harenakibon'ny tany a otronny ato akavanako ato ny tompona andraikitra voalohany amin'ny serasera ministeran'ny arenakibon-tany a ary ny ato amin'ny akaviako ato a naramatoa tale paritry analan-jorofo tonga izay a anao constatation zany a nikasika ny fandikan-dalàna eo amin'ny arenakibon-tany zay ny ainga tamin'ny fampafantarana nataon'ny tompona andraikitra voalohany eto amin'ny tanàna ny vavatenina zany a dia ramatoaben'ny tanàna izay nanambara fa misy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ataona andehan'olona fasikan'ny fitrandrahana volamena ary tonga etokoana zay androany nahita maso an'izany a miaraka amin'ireo fitaovana rehetra nanatanterahana an'izany ary araka ny finambarany amin'ny fanadiadiana tsotsotra dia efa nisy koana ny volamena vo azon'zareo mahakasika an'izany rehefa niditra tamin'ny famotorana tsotsotra izahay a dia nanambara ry zareo zany a fa tsy manana taratasy tokoana zany a eto ampelantanyna noho izany a dia noraisina ny andraikitra mahakasika an'izany araky ny paikady ny fanatanterahana ny efa misy ny fandikan-dalàna ny amin'ny fitrandrahana renakibon'ny tany a dia manomboka amin'ny fangejana ny fitaovana izay ny ampiasaina tamin'izany a fitrandrahana tsy ara-dalàna zany a nao mafisin'ny ben'ny tanàna ny vavatenina fa distrika manan-karena volamenina ny faritra iadidiny saingy izao misy mitrandraka tsy ara-dalàna izao izay marina fa efa nahazo ireto mpitrandraka ireto misy moa zany ny fitrandrahana teto amin'ny ty rano ny toerana ty tegna nisy fifampiresahana tamin'ilay olona tompony andraikitra nanao ny fitrandrahana mitaky taratasy moa ny tenanay ka hatramin'ny farany zareo nefa tsy manana taratasy ka miantso ny fiaraha-miasa tany amin'ny tompony andraikitry ny ninona dia tamin'ny directeur interrégional ny ninona tenako ilaza n'izay zava-misy eto aminay izay ka ny tenanay moa zany dia manana fikasana dia ampandroso ny kommune faly zany ny tegnako amin'izao fahatongavanareo ekipa maro miaraka amin'ny polisy ny minina reto mandeha mijery fotony toejava-misy amin'izao fotoan'izao
satria raha ny resaka volamena zany moa tena maro tokoatra ny volamena ty amin'ny distrika ny Vavateny, raha tsy teny hoe anatin'ny commune urbaine Vavateny sahirana ny commune, mila mitady vola ny commune, nefa misy ny olona sasany te anjaka anjaka tokana anjaka isamirery amin'ity toerana misy anay, tsy taka amin'ny vahoaka tompontanàna zegny ny fitrandrahana zay atao, satria mba mikatsika zay fampandrosoagna raha vola be raha miresaka volamena zany, tokony mba misy zavabita ny kômina zay iadidiako. Isan'ny tanjona kendrena trany ny hamantarana izay tambajotra ambadika ny fitrandrahana tsokotsoko toy izao hanamafisana ny ady atao amin'ny fandrombana ny ara-pirenena. Tsy emotra araka izany ny ministera manoloana ireo fandika an-dalàna ary manentana ireo olontsotra sy tompona andraikitra hampita vaovao raha misy tranga mampiaia miseho satria tsy mitondra fampandrosoana ny fisiny ny fitrandrahana tsy ara-dalàna. Professionnel ou particulier, découvrez l'école Fédicole SH. Avec l'école Fédicole SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicole SH et le tour est joué. En quelques instants, la colle Fédicole SH crée une liaison puissante grâce à sa qualité et dure dans le temps. Que ce soit pour vos meubles, sols ou tout objet en bois, Fédicole SH est ce qu'il vous faut. Disponible en 125 g, 250 g, 1 kg, 5 kg, 20 kg et 50 kg. Fanabeazana kosa indray fantatra fa nifarana tamin'ny herinandro teo iny ny fanadinana mpanjakana hiatrehana ny fanadinana bakalorea taona 2022 ho an'ny fampianarana ankapobeny. Raha toa ka nitohy tamin'ity androany ity, izany hoe amin'ity herinandro ity kosa, ny andian'ny faharoa hoan'ny fampianarana teknika efa mikasika ny fitsarana ny taratasim-panadinana dia natomboka tamin'ity androany ity, izay fitsarana ny taratasim-panadinana ho an'ny fanadinana bakalorea izay izay eny Ankatso no hanatanterahana izany. Nanomboka androany ny fitsarana ireo taratasim-panadinana bakalorea no tanterahana farany teo. Marobe ireo mpampianatra no namariny antsony ministera anao ny fitsarana izay eny amin'ny oniversite n'Antananarivo no toerana anatanterahana izany. Ny alohany idiranareo efitrano fitsarana dia nihaona tamin'ny tompona andraikitra ireo mpitsara vao namonjy ny efitrano fitsarana ireo taratasim-panadinana. Ny kopi moa zany eny a miakatra ty amin'ny renivoy partany a de avy eo amin'izay a misy an'ireo sekretera amin'ny bakalorea manangona azy 50-50 de rehefa vita zay a de manisy ilay numéro anonyme zany a ametrahana ny noty ataon'ny mpampianatra de iny numéro iny a any amin'ny transcription vao miverina amin'ny numéro tena an'ilay mpianatra mba tsy afantaran'ilay mpampianatra zany izy ity mpianatra ity. De ao amin'izao fotoana iresantsika izao a ny mpampianatra de anatin'ny assemblée générale zany hoe misy afatra avy amin'ny tokony andraikitra amin'ny université a sy ny diplôma ary ny fanadina mpanjakana zany a dia misy avy amin'ny mpampianatra ihany koa mampita izay hetahetany eo zany. De rehefa vita zay a dia miroso mankany amin'ny commission d'attente zany hoe ny sakao matiera dia mivory miaraka amin'ireo lazadina rehetra de ho anatin'iny fivoriana iny a no ametrahana ny valy ny linilina moa zany ho an'ny literaira ady hevitra be mihitsy moa zany iny fa ho an'ny scientifika moa zany a dia efa encadre ny valiny a de efa raha anaraka iny. De misy toromarika ifandraisany eo zany a de ny grille de correction a de ny forme sy ny contenu n'enfant ihany ko zany a samy dinihany eo a de mpampianatra moa zany amin'ny ankapobeny a mitsara eo amina copi 50-50 ny kely indrindra ho an'ny enseignement général moa zany a ny petite langue a no vitsy indrindra de ho an'ny iny de sute ho an'ny enseignement technique ny teknôlôjia no vitsy indrindra fa misy nefa mitsara kopia hatrany amina 7 paquet a 9 paquet raha paquet de 50 zany a 50-70 misy fotoana ary tapaka hatrany amin'ny 500. Taratasim-panadinana manodidina ny 50-50 eo no raisin'ny mpampianatra iray isan'andro. Ny taranja siantifika no mora tsaraina kokoa noho ny literiera. Araka ny nambaran'ny mpitsara iray dia tsy tokony ho ela ny fahavitany fitsarana ireo taratasim-panadinana rehetra ireo.
nanomboka tamin'ny roa taona lasa dia ny tombon'ny mpampianatra mpitsarabaka ny dikan'izay dia vitivity ihany koa dia vita le izy. Ny ankamaroany moa zany a raha manomboka androany après-midi ny fitsarana dia misy efa mahavita ireo petite langue sy ny teknôlôjia rapitiany dia vita le izy. Dia amin'ny larbi moa zany a ny ankamaroany no mamarana fa misy mbola mampatonga zoma ihany satria literaire indrindrindrindra misy somary sarotsarotra. Zay zany no an'ny matière générale hitambarany teknika sy ny enseignement général. Fa ny baka teknika moa amintsika miresaka zao mbola tena ao anatiny mihitsy a dia amin'ny herinandro indray miditra indray zareo mpitsara baka teknika. Mivalina baka matetika dia ray volana aorianany fitsarana baka ny valina baka no hatramin'izay. Fa mbola ho avy eo moa zany ny fiantsoana hoe rovina no miakatra manao délibération d'ole ny mpampianatra rehetra. Dia amin'izay fotoanaizay a ny pitsona iny na ny alina iny no mivoaka ny valina baka. Vita amin'ny ty herinandro ity ve zany le fitsarana ireo manomboka raha pitsona androana ary? Vita amin'ity satria tena betsaka mihitsy ny mpampianatra natsoan'ny fanjakana nanomboka roa taona sa telo taona lasa izay. Dia izay mahatonga izy hoe vita le izy. Dia aoriana le fitsarana amin'izay le fanaovana noty? Ay, transcription na noty indray ny mankany amin'ny sekretariat dia ilay numéro anonyme no intsinitra avy eo amin'le tena numéro an'le mpianatra dia avy eo amin'izay mivoaka ny notan'ny mpianatra. Miandry ampitoniana ny valiny ofisialy arak'izany ireo mpianatra sy ny ray aman-dreniny izay voalaza fa tsy ohatra ny ray volana eo izany valim-panadinana izany. Mikasika ny lalao olympika izay tanterahana any amin'ny renivohitry Frantsa pare kosa indray dia ny aona tamin'ireo atleta malagasy izay mandray anjara ao anatin'ity lalao olympika 2022 ity ny filoham-pirenena andrajoelina ny faran'ny herinandro teo. Ny tso-drano sy nankahery ireo atleta izy tamin'izany tati-baovao avy hatrany. Rehareo an'ny firenena malagasy ny fananana atleta misolo-tena mandray anjara amin'ny lalao olympika izay totosaina ty Paris. Io no nisany nambarany filoham-pirenena andrajoelina nandritry ny fotoanany tamin'ireo atleta tany an-toerana ny tso-drano azy ireo ny tena niary nankahery azy ireo hitondra avy ny vonona i-pirenena. Ny ty jeux olympiques ty dia tena hoe rencontre sy moment fotoana sionana lehibe amin'ny fifaninanana fanatanjahantena zany hoe jeux olympiques zany. Ary rehare antsika malagasy ny fananana anareo zany zay misolo-tena ny Madagasikara mitondra avo ny fanevam-pirenena ary mifanirinay dia mba hisy firedonana ny hira malagasy zany hira-pirenena amin'izao jeux olympiques zao. Efa hibetsaka no nanao jeux olympiques tsika fa tena miandrandra anareo zay ary zay ny antony natongavako aty malagasy mitso-drano zava-mahery dia mitso-drano anareo aleo alasana anao zay faraky ny tratra anareo mba hahafahatsika manana zay hoe mba irehare ny malagasy iray manontolo miray fo aminareo ary indrindra mitso-drano anareo amin'izay fifaninanana tao zay. Fa mbola hijanona eo amin'izay resaka lalao olympika totosaina any Paris izay hatrany isika tao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny taranja lomano sy ny tenisy ambony latabatra no nisa taran'ny atleta malagasy ny lalao olympika Paris 2024 ny sabotsy teo samyresy teo amin'ny dingana voalohany avokoa moa ny solotenantsika teto Madagasikara teo amin'izay taranja lomano sy ny tenisy ambony latabatra izay. Vao teo amin'ny dingan'ny fanontranana dia fanangorin-damba irary velona jolatafy fananana eo amin'ny 100 metatra abrasy nandraisana tsara teo amin'ny tombo filomanosana la defense arena nandritra ny lalao olympika laharana fahafito izay 1:50 sy 20.60 ny fempotoana vitany. Tsy ampy ny akarany tamin'ny dingana manasadala ny fotoana vitany io fa 3:30 izy tamin'ireo mpilomano nisa 6:30 ny faninana. Tsy nisy tafita tamin'ny dingana manasadala ny ray vondrona tamin'ny Jonathan rahary velona satria tsy nisy nahavita latsaka ny ray minitra avokoa ny fotoana an'izy ireo. Isan'ny nanaitra ny maro ny fanambarana nataony Jonathan rahary velona taorin'ny fihintsanany izay nylazany fa tsy ampy ary tsy tomombana araka ny tokony ho izy ny fanomanantenany teto Madagasikara. Tsy ivina fa izy rery ihany ny atleta nanomantena teto an-toerana tamin'ireo atleta fito hiatrika ny lalao olympika. Nambarany hatrany fa dobo filomanosana tsy nanara-penitra no nanaovany fanazaran-tena teto Madagasikara.
teo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra ihany koa dia raraka tamin'ny fidinana voalohany ifampiorakoto arimarana lavin'ilay egyptianna Omar Asar tamin'ny seta efatra no ray raika ambin'ny folo no enina raika ambin'ny folo no enina fito no raika ambin'ny folo raika ambin'ny folo no dimy ary raika ambin'ny folo no valo. Eo amin'izay taranja fanatanjahantena izay dia nahazo ny rariny teo amin'ny tasa na ny tribunal arbitral du sport ny club ny fosa junior mahakasika ny sazina latsaky ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra na ny FMF tamin'ny joma mpiandro tsatoka azy ny S fanalamanga teo aloha izay nifindra tany amin'ny fosa junior. Nahantony ny tasina ny tribunal arbitral du sport nanomboka ny telo ambin'ny folo jona lasa teo ny fanasaziana ny joma mpiandry satokazo ny aiso fanalamanga teo aloha ary nifindra atany amin'ny fosa junior amin'izao fotoana izao vaovao izay nivoaka atao anatiny ny rindry ny fosa junior. Afaka ilalao indray araka izany ity mpilalao efa nandrafitra ny barean'i Madagasikara ity eo ampiandrasana ny fanapaha-kevitra sy ny didy farany avy amin'ny tribunal arbitral du sport. Ankoatr'izay dia andrasana kosa ny hevitry ny sy ny fanapaha-kevitra ho raisin'ny federasiona malagasy ny baolina kitra taorian' izao fanambarana izao. Raha tsy ivina ny tantara dia nametraka taratasy tany amin'io tribunal ny fanatanjahantena ny ekipan'ny fosa junior FC taorian'ny fanasaziana nataon'ny FMF tamin'ny mpilalaony Rajoma Zandry Andry Nirina antsoina hoe Joma no lazainy ity ekipany boeny ity mantsy fa tsy rariny sy tsy mendrika ny fanasaziana ny Joma. Tsara ny manamarika fanasaziana roa taona tsy afaka ilalao baolina kitra ity mpiandry satokazy ity. Ny 5 aprily efatra amby roapolo sy roa arivo no nivoahany izany sazy izany. Ny fifindrana tsy ara-dalàna ny ainga atao amin'ny ekipan'ny aiso fanalamanga nankany amin'ny fosa junior FC no antony nanasaziana azy. Tetsakilan'izay dia nanamafy tamin'ny alalan'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny ekipan'ny aiso fanalamanga nanamarina ny mahambola mpilalaoany anjoma nambarany mpitantana n'ity ekipa ity avy any aloatra mangoro fa tsy ara-dalàna mihitsy io fifindrana io. Tetsakilan'izay dia nanizingizina ny fosa junior FC fa ara-dalàna sy nanaraka ny fenitra ny fifindrany joma tany amin'izy ireo ka nahatonga azy ireo ny taraina nangataka tany amin'ny tasa. Nilaza moa ny mpitantana ny fosa junior FC fa fiarovana ny mpilalao malagasy amin'izao tokony ananany nahatonga azy ireo anao zao fihetsika izao. Andrasana araka izany zay mety ho fanapaha-kevitry ny FMF mahakasika ity raharaha ity. Arahinao manaraka ireto kosa ireo vaovao tapatapany ny songadiny. Rongony milanja 5700 faingorokolao ny rahateky ny sampanarahan'ny polisy miady amin'ny fidorohana zava-mahadomelina teny Antotapenaka ny sabotsy 7/20 jolay 7/20 sy 8 teo. Fiara lehibe iray nitondra ireto zava-mahadomelina ireto izay nafeny natao anaty gony misy 20 ary noforosana arina sase solefanina mainty. Lehilahy iray 20 taona ny tompon'ny entana no voasambotra nalaina avy tany amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara ireto rongony ireto izay saika aparitaka eto renivohitra. Olona 20 no very finenana tsy manan-kelofa ny eny Ambomirary vokatry ny ahitrany niseho tamin'ny sabotsy 7/20 jolay lasa teo tokony tamin'ny rora latsaka. No hititra ny tia anaty elakelatrany dia nananysarotra ny mpamonjy vona ny namona ny afo. Araka ny fantatra dia vehivavy 20 taona iray no namony ainy nandritra ny firehetan'ny trano. Olona misa efatra no raratra mafy noho ny loza mpifamovozana tamina fiara-pitatitra iray vaky kodiarana tany Vodialam-Batondrazaka ny roany maraina efa nahazo fitsaboana ao amin'ny hôpitaly ben Ambatondrazaka moa ireo naratra amin'izao fotoana izao. Ny alarobia iraika amin'ny 30 jolao zao niakatra tatami iloraharasoanay vo any amin'nylalao olympika ilay teratany britanika kely polar petersen larana fa 15 eratany no ifanandrina aminy iloraharasoanay vo amin'n'ity katrokato voalohany ity. Eo amin'ny fampiroborobona ny fizahantany eto Madagasikara dia miditra ao anatin'izay fotoana mahabetsaka ny mpizahantany izay isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Maro ireo hetsika sy dingana ahafahana misintona mpizahantany eto amintsika ankoatra n'ireo fananana ireo harenina voajanahary maro samihafa dia mila rarotina izay fananana ireo harena voajanahary izay ka entina hisitomana ny mpizahantany tsy ny avy any ivelany ihany fa ny eto anatiny dia ho tanterahana any nosy sainte marie ny hetsika carnaval de baleine ny fafolo hatramin'ny 18 ny volana aogositra ho avy izao miara-miasa amin'ny ministera ny fizahantany sy ny asa tanana amin'ny fanateterahana izay hetsika izay moa ny orinasa telmasy ny banky BNI Madagasikara.
Zantany hatrany amin'ny 3 hetsy isa no ezana ho tonga eto Madagasikara hatramin'ny farany taona 2020 sy 2020 izany nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fizahantany sy ny asa tanana androany. Tao anatin'izay enim-bolana voalohany izay dia nahatratra iray alina sy iray hetsy ny mpizahantany tonga teto amintsika, ka ao anatin'ity enim-bolana faharoa io ity no ezahana tratrarana ny vina izay miditra ao anatin'ny fotoana mahabetsaka ny mpizahantany ihany koa isika eto Madagasikara ankehitriny. Entina hampafantarana misimisy kokoa Madagasikara sy ampiroborobona ny fizahantany anatiny sy sitomanareo mpizahantany avy any ivelany no isan'ny tanjon'ilay hetsika Carnaval de Baleine izay ho tanterahana ny Sainte Marie ny 18-18 ny volana aogositra ho avy izao, izay hiavaka tanteraka io hetsika io mandritra ireo fotoana ireo. Ny mampiavaka ny andehany amin'ity izany a dia ny fanamaroana ny hetsika izay ataontsika raha nazatra antsika ny izay makasika ny festival ny trozona dia fitsidiana nyireo trozona an-dranomasina ihany. Amin'ity kosa dia maromaro kokoa izany ny hetsika ara-kolotoraly tafiditra amin'izany ny konsertra sy ny fitsidihan'ny mpizahantany a ny torapasika miamio tamatavy a. Dia izay izany ankoatran'izay efa nazatra dia misy ihany koa ny circuit Pirata Island izay circuit vaovao a no santarin'ireo mpizahantany. Maromaro ny artista voalohany indrindra ny avy any toerana satria ny olona avy any toerana izany dia misitraka ny Festival de Baleine dia ho ataontsika surprise angambany ny artista izay tsy avy aty satria eo ampikarakarana indrindra ny fifanarana miaraka amin'izy ireo. Manana vina iraisana ny ministeran'ny fizahantany sy ny asa tanana ary ny orinasa Telmas ny banky BNI amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny zavaboary ary ny fampiroborobona ny fizahantany maharitra. Antony ny arahan'ny telo tota ny asa sy nanoana ity hetsika Carnaval de Baleine ity izay ampisehoana ireo trozona misy trafony mandalo amin'ny ranomasiny Sainte Marie. Tsy ahivina fa manomboka ny volana jona hatramin'ny volana septambra no fandalovany ireo trozona na baleine eto Madagasikara, ary tsy ao Sainte Marie ihany no andalovany izany trozona izany fa eo ihany koa ny any Toliara sy any Antsiranana. Eo amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro kosa indray dia tsy nitsahatra niakatra ny vidin'ny entana ilaina andavanandro tamin'ny fiandohan'ny taona 2020 saingy niatsara izany tato ato, na izany izy nefa dia sahirana ny Malagasy ny vahoaka iray manontolo satria tsy mifanaraka amin'ny vola miditra isa-tokantrano ny vola mivoaka, izany hoe ny fandaniana isan'andro. Tsy mandeha ihany koa ny tsena raha nambaran'ireo mpivarotra sendra ny mpanao gazetinay. Tsy mitsahatra miakatra ny vidin'ny PPN raha oharina hatramin'ny nanombohan'ity taona ity, manodidina ny 700 ariary ary misy mahatratra 1000 ariary aza ny kapoakan'ny vary. Nisy fivoarana tsara ihany anefa fa tsy miovaova be tony ny teo aloha intsony raha tokana hahitana fiakarana isan'andro izany tany amin'ny faraparan'ny taona 2020 sy 2020. Ny any amin'ny fakana entana ny fotony mihitsy no miakatra araka nambaran'ireo mpivarotra, any kilasa mihena ny mpividy tsy mandeha araka ny tokony ho izy tsony ny tsena. Tsy mampy ny fianakaviana iray akory ny vola iray alina ariary raha entina miantsena. Tsy ampy intsony izany satria mividy tsy na charbon raiky moa izay fa charbon tsy atsikako charbon izao dia tonga dia lany avao ny izay sekanty izay tonga dia lany avao ny atoandro. Miandry mitondra fanjakana araka izany andray fanapahan-kevitra mahakasika izay fakiarana sy fiovany ny vidin'entana izay. Pejy ny finoana kosa indray dia totosa omaly alahady 28 ny volana jolay ny fandraisana tanana ireo diakona sy lolona misa 250 tao amin'ny FGKM soavin'ny Merina fihavanana. Olom-baovao ao amin'ny Kristy izay ny anarana nampitondraina ireo diakona sy lolona misa 250 izay noraisina ny alahady lasa teo tetsy amin'ny fiangonana FGKM Masoavin'ny Merina fihavanana, izay isaorana ny tompo ny fahataterana izany hoy ny pasteur Andriantsoa fanomezana ny irina. Tandrina Andriantsoa fanomezana ny irina, tandrina eto amin'ny fiangonana FGKM Masoavin'ny Merina fihavanana.
Nisy ihany koa ny sanganasa izay namadiana ny salamy manontolo ho tononkalo izay efa nivoaka ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo izay mitondra ny lohateny hoe salaminarindra no hamafisin'ny paster Andriantsofa nomezana ny irina nandritra izany fa tsy manakana izy ho an'ireo izay maniry ny anisy feo ny tononkalo nosoratany fa fotsiny tokony ampafantatra azy izany mialoha raha manam-pikasana anao izany. Ampifaliana koa miavana no anioko anareo sanganasa izay nitarian'ny tompo anahy dia ny fanaovana ny salamy manontolo ho tononkalo. Ity boky ity dia efa nivoaka tamin'ny taona raika amby roapolo amby roa arivo milaza ny amin'ny atao hoe salamo narindra. Izy ity dia mba avao amin'ny baiboly ady ny tononkalo miisa dimampolo amby zato a narindra ho tononkalo. Ho antsika izay tiany malagasy a tia ny teny voarindra amin'ny tononkalo miadirana ihany koa dia asaina anjifanyity. Efa misy any amin'ny librairie mahazatra antsika indrindra ho librairie antso a dia aoka hovidintsika sy mba ho ankafizintsika izy ity. Fa misy amintsika maniry anisy feoany a ny ao anatiny a dia meko alalana izy a manatanteraka izany fa milaza amiko fotsiny a ny amin'izay ezaka sy sanganasa nataony. Tamin'ny taona raika amby roapolo amby roa arivo no natota izy ity tany amin'ny volana mai taona raika amby roapolo amby roa arivo dia salamo vita amin'ny tononkalo zany izy ity. Efa hita eny amin'ny trano fivarotam-boky samihafa io salamo narindra io. Dia iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao tsy hisaraka amin'ny fahita lavitra maha TV. Veloma tompoko. Inona nataonao ramose? Kosa ray. Ah, tsy amin'ity fa mileo Hope Baby nanolotra anao teo ny vaovao.